Sabak Khair, bonjour antsika jiaby magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ity matsangany samedi ty. Bon samedi tsy tanako ela nareo fôtony antsika jiaby samy magnano week-end am-pianakaviagna, ny magnano week-end, ny tratran'ny fahoriagna moa dia mankahery ny fianakaviagna. Ary izay mankalaza ny andro tsingerin-taogna na ny anniversaire dia mirary ny tsingerin-taona nahaterahanao ny eto amin'ny fandaharana. Nafana ny andra tamin'ny faramparan'ny herignandra, nafana koa ny toetra ara-politiky tamin'ny faramparan'ny herignandra tamintsika teto Madagasikara. Fa zao izy, misy raha Ivolaniko ny any amin'ireto mpitondra reto sy mpanohana fitondragna reto ary ny mahita ny tsara ataon'ny fitondragna ty. Anareo matetiky mivolagna fa tsy hay am facebook io fanehoan-kevitry. Kanefa ndraiky atsika jiaby koa mizaha facebook ato, presque la moitié ndreo reto mpitondra reto ary surtout président ndreo magnadoso môty am facebook ato, nefa reo volagna tsy agny fa ireo presque ary voalohany mi-domine am facebook ty ato. Asa zovy amizegny ny sahirana? Zehe ny vahoaka sa anareo milomay facebook ato? Ny mpitondra jiaby am facebook ato, ny compte fake-ndreo jiaby am facebook ato, tsy haiko tsony e, reo mianakavy ato. Zegny antony nangalako hiran'ingahy Alpha Blondy hoe les ennemis de l'Afrique ce sont des africains. Nefany ny africain sasany zay niambaniny africain karaha reo fa loso fa nivoatra fa atsika ha! Amin'ny faran'ny émission bako misy hira raika ataoko dédicace-ny loko. Mbola Alpha Blondy fo. Ke ny tiako aviagna amizegny ry havako aby, mampitokiky ty fitondragna ty. Ino mampitokiky amty fitondragna ty? Ireo magnano tsy tia facebook, ireo milomay facebook. Tampoko baka eo reo milomay facebook ato. Valiako sady apetrako fagnontaniagna, antsika jiaby koa samy mandiniky le fagnontaniagna, aleo samboriko baka amin'ingahy président ny assemblée, député voafidy tamin'ny faritry Sava igny tany Sambava, tsy azovy fa i Tokely Justin. Nahita publication anazy za ô hoe ah nareo mpanohitry mba k'aza mavandy amin'ny vahoaka oh panne panne l'essence moa anao sa panne ino ah rahalahy président ny assemblée Tokely Justin anao niany mba jeako hely anao niany fa week-end andro. Hum panne ino moa anao panne essence sa panne carburant sa panne pneu vaky hoe anareo mpanohitry aza mavandy amin'ny vahoaka. Apetrako aminao fanontaniana président ny assemblée azovy ma ny navandy tamin'ny vahoaka tognona baka anareo mpanohitry ho anao tognona fa za boko ndraiky manognona raha hum. Ambarazay baka. Gérer les people d'une boîte qui level up. C'est pas si Azovy compliqué. C'est juste une question. ny mavandy amin'ny vahoaka. Ny mpanohitra sa anareo mpitondra? Izy koa donc vandy nataonareo mpitondra reto nanomboka 2009 Bonjour antsika jiaby. Ndraiky niany amariantetiny ah anareo record. Déjà tseniky monsieur le président de l'Assemblée nationale Tokely Justin, za tseniky nahita président mavandy mandilitra président nareo io. Io tsy président ny malagasy io koa, président ny malagasy Madagasikara tsy navokara io. Io président nareo orange, voangy, saint mandariny, diamara, tsy haiko, damara, tsy haiko, papara, tsy haiko, salopara io. Ino vandy tsy nataony Rajoelina tamy vahoaka malagasy? Na ino tsy sakinareo volagny, na ino tsy tanisainareo, fa za ndraiky tanisa satsasasa tsy jiaby, fa le important vandy nataony président nareo. Tsy vitany Rajoelina mavandy jusque aminareo amy gouvernement, aminareo amy parlementaire ao, jusqu'à ta mpiasam-panjakana, ny préfet sy ny district sy ny direction ny mpanjakana, jusqu'à mpifokotany mbola mavandy. Za tsy eniky nahita fitondragna teto, 65 ans bientôt atsika ankalaza izy, ke navandy tamy vahoaka, fa ty 16 ans nareo navandy. Donc azovy zegny ny mavandy, ny mpanohitry sa anareo mpitondra, monsieur Tokely Justin? Matoa tamin'ny assemblée tao ny sahobahoba karaha regny anareo tagnatin'ny 2 jours, dika zegny reto député reto fa mahatsapa fa tsy manjary raha ataonareo, fa tsy aminany raha ataonareo io boka, sady tsy be milahara, tsy be mivity, fa ny ohatran'izegny foeky mamegnatra zao tontolo zao, fa megnatra ndre zao tontolo zao, fa mamoa malagasy hoe Madagasikara, réveillez-vous. Niany anao masaky mivolagna hoe mpanohitra aza mavandy. Valia za amy question vitsivitsy reto hoe anareo koa tsy navandy, président ny assemblée an navy tamy fitondragna anareo 2009, ino volagna nataonareo namonoanareo olo aman-jatony tegny Ambotsiroatra, hoe kabary nataonareo tamy 13 mai fagnovagna? Mba ambara za koa ny Tokely Justin, ino raha niova, na asava mamaly reo faikifaikinareo aby reo hoe ino raha niova araiky zegny. Zegny antseky fa vandy voalohany nataonareo ary nataon'ny président nareo io. Faharoe, oh, manara-penitra l'hôpitaly, za tsy mihita l'hôpitaly manara-penitra, hôpital d'assassin zegny ny hitako, fa tsy hôpitaly magnara-penitra, hôpitaly mamono olo agnaran'izy io. Aroe zay. Fahatelo, tsy haiko karakory ataony lunettes-nao, fa za ty mba magnano lunette karaha anao boko naka lunette, tsy lunette-n'olo gila wala lunette-n'olo tsy mahita lavitra na mariny, fa naka lunette protection d'écran de za tsy eniky gila wala za tsy eniky tsy mahita lavitra na tsy mahita mariny, afa protégeko masonaka ndraiky jerinaka, parce que raha hitan'ny masoko mandalo amy jeriko, filtreko izy amy jeriko, na izy ampidiriko amy fo na izy aboakako. Fa nareo ne tsy haiko karakory ataonareo miporte lunette, sady gila no maregny no moa tsisy filtrage an. Aroe zay fanovagna manara-penitra tafara anareo nagnino IEM aia le IEM natao ia le IEM, dans le corbeille ou dans le fond de tiroir? Mba ambara zay baka novanareo koa zegny après anareo ny isaka taogno ndraiky isaka 6 mois magnova slogan. Monsieur président de l'assemblée. Olo koa fa nagnova isaka taogno, isaka six mois slogan zegny, dikan'izegny tsisy taolana tehezana, tsy matanjaka. Donc tsy ny mpanohitry ny mavandy fa anareo no tsy magnatanteraka volagna ataonareo donc mavandy. Zio boka misy raha roe tsy hainao frère Tokely Justin, misy volagna atao hoe vandy, misy volagna atao hoe ela. Fa nareo reo reto anareo sady ela no mavandy. Koa vandy nataon'ny président nareo à Madagascar eto, atsika fa nandroso, ndray americain fa nihoarantsika, ndray asiatique, japonais, Europe fa nihoarantsika fa dommage. Ndre anareo marigny izao fa tsy mba mikognozy ô président mba aza mavandy eky fa basy. Non banjainareo izy jusqu'à question chiffre banjainareo izy dikan'izegny anie nareo mamôriky izy. Izy io mambaranareo ny mandehandolo ndraiky mandeha mitsakaraka mason'ny amboatoragna na mandeha mitsakaraka voan'ny madiro ny ampamôriky. Raha ataonareo io vôriky. Nareo mpisolelaka mpinono io. Vôriky koa ny ataonareo io. Anareo ma mihevitra hoe mantraiky amin'ny vahoaka raha ataonareo io, avy any vahoaka mandiniky, avy any vahoaka manginy, non. Ny mandrakizay tsisy fa ny farany misy ary le farany ho avy tsy ho ela. Zay boka fa tsy fatao eky magnano volana hoe avy tsy ho ela karaha volan'ny cnaps fôtony Ny bongosinareo 55 milliards franc ny cnaps, ny bongosinareo 25 milliards ny cnaps, ino koa ma raha misy eo? Donc faovagna, manara-penitra, UEM, tafara nareo nagnano ino? Tafara nareo nagnano hoe mamirapiratra. Mba ambara zay koa ny hira namirapiratra Madagasikara ry mpagnaradia ny fitondragna ty mba ambara zay bôka. Sy tiava aminay zegny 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 ny mamirapiratra fa zay afaka mi-citer aminareo hoe zegny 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 raha namono anareo Madagasikara zegny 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 raha namono anareo vahoaka. Na ino ma nareo hitanareo tsara tsy citer-nareo. Tsy tiava. Aboa hitanareo ny ay tsy manjary raha aboakanay eto. Manjary raha aboakanay eto. Ataovy karaha zay boka nareo. Anareo koa olo maleo mahatsapa fa nareo fa matanjaka. Anareo koa fa tsy matanjaka. Anareo fa tsy matanjaka. Anareo zao le raiky lakile fôlaka hoy izy ty anjama. Sady tsy mety atao duplicata no tsy mety amboarigny. Inavotable agnaran'zegny monsieur président de l'assemblée. Anareo le raiky hoe inavotable. Indiscutable. Tany lavoana, tsisy raha mety atao izy. Vodinao fo fafanao anao koa lavina tsipôty, anao koa lavina ndre vatagnanao fo fafanao anao magnadio anao io tsisy raha pare. Ke navy tamy mamirapiratra niditra amy mandroso Madagasikara. Mandroso aia ma tsika ty e, mba ambaraza edy e. Aia ma fandrosoagna hitanareo? Mandafo tanindrazana? Mampidriky mafia Madagasikara? Izy volagnin'i Alpha Blondy teo igny. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Fa nialan'ny Africains raha zegny. Les ennemis de Madagascar, ce sont les Malgaches. Anareo ennemis ny Malagasy. Anareo fahavalo voalohany à Madagascar. Koa misy faharoe dahalo voalohany anareo, fahavalom-pirenena. Ke! Tanisaiko eto monsieur le Tokely Justin hoe ino vandy nataonareo ny vahoaka. Raha zay tsara tsy hainao fa tsy sakinao volagniny, tsy anao afaka am place-nao io. Ino raha misy? Tam fagnovagna, ino promesse nataon'ny président-nao? Hoe Hatrizay hozy izy 400 megawatt ny teto Madagascar. Raha za lany eo ampiako 400 megawatt de plus mba ho avy 800 megawatt ny Madagascar ny energie. Firy megawatt vitanareo eo? Mba ambara zay baka. Firy megawatt vita tam promesse nambaran'ny président nao hoe ampiako 400 megawatt izy koa zay avy eo. Fototra tampitaogna nareo io e. Mba ambara zay baka. Azovy ny mavandy. Ny mpanohitra sa zay mpivolagna eto sa anareo miara-dia amin'ingahy Razozo. Hum. Contraire ary amin'ny mpanohitra nagnamenareo solution. Tamin'izy nivolagna hoe fa za koa avy eo mpitombo 400 megawatt, n'inona nambaran'ny président Ravalomanana? Hoe za koa avy eo za magnamboatra dam. Ndre président nareo tsy mahay ino dikan'ny dam. Anao olo mpandeha ivelany président ny assemblée a ivelany agny meme tany mandroso mbola ahitanao dam na hoe chateau d'eau tany mandroso ahitanao chateau d'eau i azovy ny navandy mpanohitra sa Zay mpivolagna eto sa anareo mpitondra andesin'ny mpitondra? Magnaraka zegny, nivolagna koa président nareo fa hum namanao mihitsy anie matetiky mivolagna raha zegny, vice président nao Jack Palance mamangy Norbert hoe Anareo ça va tay nivangoe ny tefka net anareo ta ça va nivangoe rajoely tefka de zero raha zany lany eo ampitomboako telo avo heny ny vidiny la vanille. Monsieur président ny assemblée azovy ny mavandy. Lany izy nagnakory vidin'ny lavania? Azovy nagnajotso vidin'ny lavania? Azovy namoha ny vidin'ny lavania? Azovy nimpagnondragna lavania? Azovy ny mavandy? Azovy ny ela vola? Tsy ny mpanohitra, tsy ny vahoaka, tsy zahay e! Hum. Za mitsy teto matetiky mivolagna hoe fitondragna ty tsisy raha haindreo koa tsy magnano copie tsy zanakandreo, n'ino le raha hoe baban'ny efan'olo, vola jiaby ampesimpesainareo gauche à droite aty io vola fa vita signé taloha tagny. Zoro mi debloquer tsy helihely heureusement mi debloquer ndreo tsy helihely fa zio koa ny debloquer ndreo mpamaka lombolombony io mahazo antsika fa reo misy jery plus que anareo tsy amianareo tsy amiandreo anareo global ataondreo potriky latsaka amy tany tsy helihely ndre anareo mbola amiandreo tsy helihely mbola tsy hita fo tanomboan'ny vola. Trésorier public tsisy vola, banque centrale tsisy vola, ministre ny finance et budget tsisy vola, mba n'ino fo raha misy amin'ny fanjakana aty mandafy tanindrazana. Azovy ny mavandy monsieur président ny assemblée, ny mpanohitra. Ny mpanohitra ara mikaiky anareo bonjour. Hagnano table ronde tsy tianareo nefa nareo fa hita hoe tsy leonareo le firenena, tsy zakanareo le firenena, tsy olo karaha anareo mihitsy atao hitondra Madagasikara. Ialako tsiny. Za koa viavy ke nanambady lehilahy karaha anareo agnatin'ny tsy tamin'ny 10 taogno za mijaly ah za tsy mety doko io mandrakizay ndray viavy sagnagna i tsy doko io mandrakizay agnatin'ny tsy 17 taogno zay vokisanareo vandy donc Magnaja président. Anareo ny sefo ny vandy fa tsy mpanohitry. Anareo ny sefo ny vandy fa tsy zay ato amin'ny RMFM. Zay tsiniky navandy tamin'ny vahoaka. Ary zay tsiniky nagnano fagnamp- ino promesse vibrante tamin'ny vahoaka. Fa anareo 16 ans midriky 65 ans anareo masaky mivolagna hoe hankalaza fahaleovan-tegna, ndre 16 ans ataonareo fo fa tsisy raha fahaleovan-tegna. Mamegnatra 65 ans. Ataovy au moins 16 ans amizay, firy ans zegny atsika tsy mahaleo tegna. Ke za tamy placenao président ny assemblée nationale, za tsy nasaky nagnano publication iny na nagnano volagna iny. Déjà anao tagnambony pupitre tary, tokony hitanao anie, tsy haiko lunette-nao donc flou, mety ampindramiko anao ninaka ty. Ankamaroan'ny député na nagniagnanareo amy gouvernement, député nareo. Ankamaroany député nareo. Député aroe fo tô tsy leonareo. Azafady. Valilahiko afakandro Christian, zandry Gasikara. Rô roe io fotoan-tseniky tô tsy leonareo. Nampihobobo anareo jiaby tao agnatin'ny deux jours. Député aroe regny. Regny nefa regny député tafara navita nampihombohombo anareo jiaby tao. Nisahobahoba anareo mianakavy deux jours. Na avy amizay ry député Todisoa an, ry député regny baka aminakahy regny nandeha nirahigny natao cinéma, ry Bora déréglé an, anareo koa baka natanjaka, nagnino reo nangataka sept minutes tsy tsy nekenareo, fa tato ndraiky ingahy Ntsay Christian, Zamabe Rakrisy, Vandy tsy vandy, quatre heures à cinq heures de temps ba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  volagna anazy tamin'ny sept ans naviany teo jusqu'à tsy haiko ombiagna izy miala io mbola iny koa mipody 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 aiza ty mananjary refrain ny lamoziky salegy ndraiky indreo mamolaka fo président Tokely Justin fa tsy mipody mamolaka fa nareo Saligrano tamin'i Napoléon nanjaka ndraiky navy le dama nanjaka ndraiky azovy koa zao Rajoelina manjaka mbola iny fo rythme avy amin'ny vola ingahy Lagaffe il est beau le lavabo le rythme change pas mais parole le parole change pas mais c'est le rythme qui change iza ataonareo donc Za place-nao rahalahy honorable Tokely Justin, koa resaka regninay fa mandehandeha fa hoe haboso ho anao, abosondreo anao, hoe efa baka côté hono hilatsaka président république, anao zalahy k'aza milatsaka ao fa anao azon-draha e. Tegna ho azon-draha. Non, franchement. Le assemblée fô anao président ny assemblée anao fa mibabababa. Intsakaiky anao nitondra Madagasikara. Anao ministère ny intérieur atao fa ino raha tsy naloto nataonao tao. Intsakaiky anao nitondra Madagasikara. Ah. Grave le raha. Ke ankapobeny zegny, zegny aviako mivolagna, tsisy fitondragna navandy teto nandilitra anareo ary mbola mavandy. Trosa, trosa, trosa ary trosa lava. Bôkô raha trosainareo io tsy hita nandeha ia. Zay, za aloha tsy mahita ino trosa nalainareo ke vita. Ndre volan'ny tanindrazagna nalafonareo fo tsy hita nataonareo ia am-paosinareo. Pesos ny tanindrazagna nalafonareo agnatin'ny kaontinareo ivelany jiaby. De nareo bôko mangala slogan hoe tsy maintsy mandroso. Hum. Zegny ny atao hoe tsy maintsy mandroso. Varotra tanindrazana. Tampoko magnano exemple anareo ry Maroc e, magnano exemple anareo ry Maurice e, fitondram-panjakana andreo anie tsy nandafy tanindrazana. Fitondram-panjakana andreo tsy nandafo plage. Fitondram-panjakana andreo tsy nandafo ranomasigny. Fa nareo lafonareo raha jiaby. Jusqu'à WC public mbo andeha lafonareo, privatiser-nareo antsokosoko karaha jirama. Fa eny anie jirama io ndeha privatiser-nareo e, parce que tsy leonareo, tsy tafiboakanareo. Ataonareo arabika mitrotro vahoaka. Na ataonareo mirengy aligny, zegny voa voa. Ke tsotra volagnandreo député sasany regny, raha koa fa tsy vitanareo mialà. Simple, za koa nivolagnin'olobeko karaha ataondreo député nivolagna regny, hum za fa nangala ondraha le mamy o tsy mikoafy. Fa nareo mahazo nanareo bado dondro. C'est les imbéciles ne changent pas hoy izy Alpha Blondy, voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Amaragnako izy andeha avaratra tsika. Eh, na mambaranareo aminay avaratra agny anie misy cinéma, agny tokony agnanaovagna école ny acteur et actrice. Hevitra ameko anao zegny président Rajoelina, asiavo école ny acteur et actrice aminay avaratra agny fa aminay agny maro olo mahay misôma film. Ah! Zany hafatra. Atsika jiaby nahita teto na za na Joachim ndray olo sasany. Mivolagna hoe ino loatra raha nahazo anareo avaratra agny. Ndray Toliara fa mikaiky antsika ndao hiaraka leroa, ndao hiaraka Nahoda, ndao hiaraka Rakemba. Non, ino loatra raha nahazo antsika avaratra agny. Raha roe tiako volagnina avaratra agny. Resaka io sambo mihantogno ao io. Tantara tsy fagnadino. Tamy 2019, za koa tsy diso 2019, ta Maurice fa navy nisy histoire ny sambo karaha io. Izy tsy niantogno fa navy nisy histoire ny sambo karaha io. Magnontania reo Mauricien io nareo. Magnontania olo mipetraka fa ela ta Maurice nareo fa na zegny nisy tao naviany maly ta Maurice. Nindra misy. Tsy haiko nisy sambo andeha ataondreo karaha io tao. Fa ny Maurisiana fanjakanandreo misy jery. Misy fagnahy vahoakandreo. Tsy neken'ny Maurisiana le raha. Sambo fa pourri, sambo fa cadavre karaha io. Volagniny Maurisiana non, miala eto anareo, degage. Hum. Misy ny atao hoe tanàna ka indreo hoe Brest. Any amin'ny tendron'i Bretagne any, en France. Koa fa sambo montraka, sambo tsy en norme, aterigny agny. Donc zegny cimetière sambo agny. Izy avy agny demonter-ndreo, detruire-ndreo. Fa tsy zegny, sambo montraka, poubelle tagnatiny, raha tsy manjary tagnatiny, izy niantogno avaratra antsika ao. Nino amizay raha misy? Commence miboaka loto jiaby agnatiny. De zegny ve président nidianao tagny anisy? Hiaro océan? Zegny ve président? Ny raha nataonareo fitokanana tam tam de Touré Kunda, tam CCI Ivato, ITM, International Tourisme Fair Madagascar. Fatifatin'ny sambo jiaby ampidirinareo aminay agny. Zay maregnareo Brest. Brest izy am France agny fa tsy a Diego. Ino amizay cinéma? Eto boka miboaka le les acteurs les actrices. Tsy vitan'ny désarmena zany re, igny samy fa tokony detachena, fa tokony mandeha lakasy. Non, alefandreo izy midriky Madagascar, izy miantogno amizay, zao ambaranareo vava lapasy io zay ty hidriky eo midriky eo zay ty hiboaka eo, tany masina anie io, koa fa raha maloto mandalo eo izy tsy maintsy vangoeny fo, izy niantogno eo. Nino amizay le acteur les actrices miboaka aminay avaratra ry préfet tsy haiko ry prafa tsy haiko ry pré nino andeha agnadio nino moa nareo an io ne volaniko aminareo anareo tompony fo mitsinjaka raha ataonareo. Anareo tompony anie mitsinjaka raha ataonareo. Cinéma fa hainay regny. Ry sasany zay, ah ravoravo sambo albator tsy haiko algator tsy haiko sambo nino niditra tampoka zany hoe etanle sambo algator tsy haiko sambo nino. Sambo fa pourri, miambigny izy igny hitoko amy secret-nao koa. Hiambigny izy igny ho faty eo amy baie de Diego eo koa. Sambo fa pourri koa ry sambo azon'ny directeur ny secret-ny contrat miditra amy secret-ny ao fa tsy sambo de vrai. Azafady. Zay zay tsy magnambady vahoaka. Zay tsy magnambany vahoaka raha marigny. Ndre masonareo fo mizaha etan sambo tsy haiko alligator tsy haiko albator nareo io. Etan sambo regny fo zahavo. Mandeha ampidirinareo ary. Mbô koa avy karaha araiky miantogno io. Hum. Hafaran'izy io boka hagnano karaha Jlaxmine, Jalaxmine. Hafaran'ny sambo mbo avy karaha Jalaxmine. Io amy fasin'i Surcouf io. Sambo nitondra Jamala io, niantogno io io. Ndraiky izy eo. Mareco antetiny. Io fa tsy raha miala io. Ndre fa esquelette ny samboky. Hafaran'ny sambo eo mbo hagnano karaha zegny. Bay demeurota nanjary naloto. Zay fivoriagna dianao ta Côte d'Azur monsieur le président hoe fa anao nivola miaro sisin-dranomasinao anao. Sambo maty. Sambo fa tokony midriky lakasy à Brest agny izy nandeha eo. Izy ny antony amizay. Nandeha nitsangana amizay ry zalahy gilet orange ary andeha hagnadio, hagnadio n'ino ô! Ndre matériel fagnadiovana ranomasina misy pétrole fo tsy anagnatsika ary reo ndeha hagnadio, io ambaranareo voadio amy tagnana pétrole agnabon'ny ranomasina io fa misy raha mpagnadio io, izy io ndry patinareo bay demerode. Anareo bakeo mivolagna hoe hikeky tourisme andeha amintsika eto, ndray raha anagnantsika ro batinareo. C'est du cinéma. Azovy ny tourisme andeha hizaha pétrole. Azovy tourisme andeha hitsangatsanga amin'ny ranomasina misy pétrole mantsigny be io. Sisiny amizay feno fatifatin'ny sambo raha baka agnatin'ny sambo io. Incroyable. Anareo tompony fo mitsinjaka raha ataonareo. Za tsy magnozogno fa koa directeur ny secret io bon dejà boka izy fa hita mamono secret fa sagnatria ny vava aza misy tsy ambava ny ratsy anareo koa mbo mipindriky sambo agnatin'ny bassin ao mbo toko maty ao koa sambo e. Mbo avy zegny raha ataonareo io. Andeha bail demeurant fo nataonareo ka regny ka hitsaka bassin secret. Mbo saky nareo andeha hampidriky sambo pourri koa ao. N'importe quoi. De mandroso Madagascar. Ke nareo koa misy sambo ndriavanareo eto nareo mandehandeha fa marikitry ho faty. Atera amy bail demerode e. Après Brest bail demerode ao zao cimetière sambo. Ah là là, tiako fitondragna ty ozy aminareo. Reo ma ah reo ma reo tegna ma ma manangana raha incroyable. Tegna vision igny, ah igny ndraiky tsy nitakatra anay président, vision nao nagnano sambo ao io io, ah tsy nitatranay ah mety fa tsisy place ny sambo maty baka Brest sa fe terigny amy baie de mer ao, non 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 non, cinéma zay zalah, hum cinéma raiky zay, cinéma faharoe ty. Aminay Diego ao zalah tiako, zay tsy mahita tanàna karaha io, maro tanàna nihitanay fa zay tsy mahita karaha Diego amy fitondragna ty, ny raha misy hum fa indroe tsy haiko intelo fédération internationale de football amateur na ny fifa Tsy nagnamia fankasitrahagna stade de foot jiaby amintsika Madagascar eto le stade manara-penitra. Fa ty ny grave, le araiky nandaniagna vôla farany be 77 milliards, kianjaben'i Mahamasina, bye bye Brazil. Ino aviako mivolagna miragna raha mandalo à Diego. Zay eto eto ny volagna aza la nanjary karaha iny hafaran'ny place-n'ny ritsy iny raha misy ny any koa nanao gaga lany fagnahy fa hay zoma mety hitsaboagna gazon place-n'ny ritsy aza la président ministre ny sport ô Anao k'aza magnavotra olo baka ivelany eky andeha hitsabo gazon stade ny Mahamasina. Aminay Diego ao fa misy olo spécial mpitsabo gazon. Non, asaivo mitsabo gazon Mahamasina eo reo mpitsabo gazon aminay Diego ao fa ankasitrahan'ny FIFA eto terrain-tsika Mahamasina. Anao nahita reo nagnano raha io, nambaran'olo zao, ta Diego, mpiasa mpanjakagna jiaby, allô, mitsabo gazon amin'ny place-n'ny ritsy. Ah! Président, anareo k'aza mandany vola magnafitra olo baka ivelany, andeha hitsabo gazon amy terrain, ny laboly Madagascar fa aminay Diego misy maro. Hitanao place indritsy voatsabo gazon tsara, non za ndraiky mankasitraka, za tsy mankahala fa za tsy nagnampo hoe rango anareo navy tamy fitondragna le fahaizanareo mitsabo gazon tsy nataonareo teo koa tsy zay teto nivolagna aza lah karaha igny niafarany ritsy. Zao raha angatahako aminao gouverneur président pistache cornet anao fa nahita mpitsabo gazon amintsika ô za mangataka aminao gouverneur Tassiano tegna agnanaovako pause masiny Marie. Fa za masindahy masindahy zoky be, mangataka aminao za président, mangataka aminao za vice président ny assemblée, mangataka aminao za gouverneur, madame le préfet d'Antsiranana. Terrain-tsika io tsy manara-penitra, io mitabe boka mahazatra zay fa zay tsy zatra terrain manara-penitra, tsy en norme zo, dejà mesure anazy tsy aminazy nagnanaovandreo Jocelyne izy parce que volan'ny stade io lanindreo, fa zao raha angatahako aminareo fitondran'ny fanjakana ny faritry Diego, terrain-nay taloha ry zalahy ndao tsaboanareo gazon. Kely nanareo fa nitsabo gazon amy ritsy terrain-nay taloha io ndao tsaboanareo gazon fa izy io naharo joueur nisôma teo nandeha nisôma andafy maro match iraisam-pirenena natao io io stade Antignana manara-penitra anareo io ampidiana aminay stade-nay ndao nareo mitsabo gazon ao. Solution omeko anareo, hitanareo tribune atsimo io, io tokony asianareo tafony ndraiky ripany, i misy agnarany bôka izy zay tsy haiko tribu- tribune tribune ino koa io, tsy haiko tribune io raha karakaraha zay, misy agnarany zay zo, io tsisy depense magnano tafony zo. Fa raiky manara-penitra no andry Jocelyne vola izy sady tsy mesure tsy ampy izy sady tsy terrain handball no tsy terrain baseball no tsy terrain football ampodiana aminay zala terrain-nay amy lany taona andalo io ndao nareo mitsabo gazon gouverneur e andesa reo joueur anao mpitsabo gazon tamy ritsy ary mitsabo gazon baka homologué ny FIFA terrain-nay Diego fa manara-penitra io sady tsy terrain handball no tsy terrain tennis no tsy terrain baseball no tsy terrain football. Ah tiako fitondrana anay aty, aminay Diego ao anie mafy olo aminay Diego ao, ah! Ary io koa mitohitohy. Mety ho tsaboin-dreo gazon place de la musique, mety ho tsaboin-dreo gazon pente amin'ny place Joffre, karaha io paquet bois avy mahita place Joffre bien décoré. Bravo ry zalahy, mahery anareo zalahy, ha kay anareo ty raha mahay miasa. Koa menace nataondreo mpiasam-panjakana jiaby ta Diego teo nirodogno nandeha tamy ritsy teo ah! Koa karaha igny ataonareo rangoela zay, atsika Diego nandroso fa dommage tafara voataitry fa izy ndraiky ndray magnano zegny amena bravo nareo, félicitation nareo nahavita et j'espère que après io 26 io mba hitohy fa zay fo rangatany e, zay mangataka io fa tsisy fagnafa mitabe io fôtony vola fa lany anareo zao mitany Jocelyne. Zay tsy hainy. Mbo hivolagna izy ah vola fa lany ke atao karakory. Ke tsy sitrana araiky io amy terrain ancien terrain football tsika io, tsaboanareo gazon amboara an, te ino tribune-tsika hely izy io fa maro olo naondra an'izo atsimo io, asiavanareo tafony. Mangataha aide amindreo karany reo karaha fataonareo mangataka aide jiaby amy karany peinture nino trosenareo amindreo karany amitsika io ataovanareo tafony. Ah zalahy, anareo anie zalahy miherign'olo. Maire-nay niasa, maire-nay nagnano, maire-nay nampatsara tanànanay. Tsy tianareo. Or anareo navy eo tsisy raha ataonareo. Mpiasam-panjakana ndraiky forcer-nareo andeha hitsabo gazon. Oh! Za mare, za mare ndeha hikoragna amindreo Qatar aby reo. Am PSG ô, anareo k'aza mandefa olo eky mitsabo gazon aminay agny, ambara président FIFA fa aminay ao fa avy Diego misy olo spécial mpitsabo gazon ke zegny izy ry zalahy boko mirary soa antsika jiaby havita week-end sambatra azo fahasalamagna ny matanjaka, ny tsy salama mba ahazo fahasalamagna koa. Ary ny very havagna irariagna mba tsy ho raha ratsy eky iaignantsika jiaby fa amin'ny hatsaragna ke amin'ny magnaraka antsika mikoragna misimisy ke nareo particulier koa mitady mpitsabo gazon agnaty lakoronareo aminay Diego agny misy e, misy école ny fitsaboagna gazon aminay agny.